Salama da wolto poko tonga sunja eto anatiny fandarana sava hoe mitakarivany alarbiti falmerabany tahiro miarabany sandraly miarabatika agnanjombagna avao koa mivazoa zao fandaharana sava ho haizao araky ty mahazatra dia loha hevitsy roa ty hatolo ay amin'ny sandraho atika agnanjombagna amin'tapa evoloha atika hagnaraky ty mihamy mada fashiona zay hetsiky ny karakaraha misterany serasera anao tokolotsaigny amin'tapa faharoa atika hagnaraky ty fambolegny voasary. Nisy ny hetsika miamy mata fashion nandihany faharoa izay nitaterana nandritry ny telo andro ny 2020 hatramin'ny 14 febroary lasa teto amin'ny lapany fanatanjahantena sy ny kolontsaina hetsika izay nokarakarain'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina izy ity entina anasongadinana ny haiaingo sy ny famoronan-damody ary anomezana lanja ny soatoavina malagasy. Maro ireo mpandray anjara tamin'izany hetsika miamata fashion nandihany faharoa izany samy naneho ny nampiavaka azy avy ary naseho tamin'ny alalan'ny filatroana sy ny fampiratiana tao anatin'ireny trano eva ireny izany hetsika miamy mata fashion nandihany faharoa izany ka atao anatin'ity fanadiadiana nataony ketarevila sy eo amin'ny sarin'ny rijalakotsantino amataratsika bebe kokoa hoe nanahoana ny hetsika nandritry ny telo andro nisian'izany miamy mata fashion nandihany faharoa izany araoariny fanadiadiana. Teaka be hoan'ny bôkasy sotra ihany koa any baby boss sehatra iray anasongadinana ireo manatalenta malagasy amin'ny asa famaronana nefa tsy mbola fantatra na tsahy maneho izany taleta izany ny hetsika mihamy mada fashion. Raha tamin'ny andihany voalohany dia tsapany ireo mpandray anjara fa nisy fiatraikany tamin'ny fanjifana ny vita malagasy sy ny hetsika. Nanastany teto zao sika raha tamin'ny mihamy mada fashion voalohany taorina an'iny zany dia nisokatra be ny lalana ho anahy manokana zany ohatra ny hitako a dia ny tamiko zany ilay izy dia tonga foana manosona anareo ary isaorana vita be amin'ny ministera zany. Ny fahitana fa nahazo tombony ireo mpandray anjara tamin'ny andihany voalohany iny no mbola nampirisika ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina anoana azy ireo indray amin'izao andihany faharoa izao na ny mihamy mada fashion 2020. Etretra izay ministera hoe tsy mety amin'ny maministera pia an'izany lafi ny haiaingo sy lamody sy famoronana izany a ny tsy hitady ny fomba rehetra anosehana ny tisehatra ity na inona zava-mitranga na inona satria everinay fa adidinay zany sehatry ny haiaingo ity tokoa no voalohany antefan'ny hetsika mba hahafahanareo maneho sy miangary ny zavakanto izay foroninareo natao anareo ity hetsika ity ary rarako indrindra ny hahafahanareo manararoatra an'izao vanim-potoana izao ampahafantaranareo ny famoronana izay ataonareo ary indrindraindrindra ihany koa ahafahanareo mahita lalambaritra ao anatin'izay haiaingo sy ny famoronana amin'ny lafiny lamody izay tsaroa fa manana ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina ianareo natao ianareo ary tena ianareo ihany taleta izay anananareo anoana ny fahaizamanao izay anananareo ihany koa. Manana anjara toerana lehibe eo amin'ny lafin'ny toekarena ity sehatry ny haihaingo sy ny famoronana ity ary mifamantatra amin'ny sehatra maro toy ny famatsiana akora samihafa ary sehatra mamorona asa ihany koa akoatra ny maha kolontsaina azy. Raha izay ny tamin'ny andro voalohany raha tamin'ity andro faharoa ity kosa dia mbola nitohy ny fanazongadinana ny fampiratiana ny tontolon'ny famoronana sy ny filatroana saingy nisy ny lohahevitra narahana famelabelarana ny hoe vita malagasy ho jifain'ny malagasy.
Nous avons dit que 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 nous avons dit alors si quelqu'un a loué un petit pas, des rivaux malades, ils ont tiqué, des astronomes ont un as, mais quand ils viennent, ils ont un petit peu de rien, ils ont un petit peu de rien, Je ne sais pas si je suis intéressé à Malagas, mais je suis intéressé à Malagas. Les cultures qui sont malines, nous avons nous avons fait des choses. Tout le monde est là, c'est la création, ma mourna, mis ingwa, mis trenakela, ma pièce à visa, ma pièce à plastique, à pirana, mes canstos, et retardés. Ma pièce à vacanaison de ma pièce à ni lance, à nous, une application. Mais la tienne est en faillite, une application amna kanzo anwe mapesa nyakura malakas tissu traditionnel zanwe suga de aperana amna landy anko zanwe malakas anjay mamelona fianakaviana maro eto amintsika ny sehatry ny lamody sy ny famoronana ary azotrandrahana tsara sy mbola malalaka ihany koa misy eo amin'ny 70 pamorona présenté ato de Ravina Vilaina fotsiny sur zafa misy manana mihoatra ny folo ny marika nakiray ato ary misy koa ny moins fa eo eo amin'ny raha tambatra zany zay de eo eo amin'ny 500 fianakaviana eo zany a no ahoana re velominy ni sehatry ny lamody izay eto Antananarivo izay tsy eto Antananarivo fotsiny arany fa ireo ato anatin'ity palais de sport ity anankiray fotsiny dia raha tambatra io miaraka amin'izay mpiara-miasa sasany hoe photographe mannequin mpivaro damba mpivarotra viziline izay mpivarotra ny kojakoja ireny fianakaviana bebebe hafa koa ireny de raha ho anay ato fotsiny zany a de efa mamelona any amin'ny olona milina any zany famille na ny andohany ana tonga nahita fihitra tao anatiny zaho moa zany surtout satria zany nanisany namolavola sy ny nanangany an'ity orinasa kely Fosamanga création ity de tiako le izy tiako ny lamody a ndrona tany anatiny rehefa nisy fotoana tamin'izany fotoana tsy nijanona tsy nianatra tsony dia tao anatiny amin'izay no
niezaka de androany mo de hitanareo eto fa io nitsanganasa nisy fihazana tao nanomboka tany amin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo tany no eto amboanay dia jusqu'a androany dia hitanareo zao efa maro ny sehatra nandraisan'ny fosamara création anjara na teto toerana zany a na ihany koa tany ivelany mandritra ny telopolo isanjato ny tanora malagasy amin'izao fotoana izao ny lina amin'ny tontolo ny filatroana ary isany hafahana anasongadinana izany ny hetsika toy ny mihamy madafashan ary tamin'ity andro famaranana ity dia nanamarika ny fotoana ny lohahevitra hoe être un mannequin professionnel. Tontolo ny filatroana eto Madagasikara dia anisany mbola sarotra ihany satria tsy mbola misy fianarana manokana fa ny olona ataontsika hoe lina ao anatin'izany tontolo ny filatroana sy lamaody izany a no miezaka misaratra kefa ho an'ireo tanora lasy vavy izay lina ao anatin'izay sehatry ny lamaody sy ny filatroana izayzay fa tamin'n'ity miamiana tafasarina izy dia tena nanampy betsaka mihitsy satria betsaka ireo tanora nanampina avy eo a nanontany hoe ao anamarina inona ny dingana tokony atao a inona ny zavatra tokony atao a ary ny rasorehany ireo ray aman-dreny satria ny tontolo ny resaka filatroana eto Madagasikara dia somary ratsiratsy ny ataontsika hoe imagine dia nanampy bedebe an'ireo ray aman-dreny izy nafantatra hoe marina avy eo anatin'izany tontolo ny filatroana izany dia misy fianarana, misy fanabeazana, misy lesona azotrandrahana ary tena afaka misehatra amin'ny sehatra iraisam-pirenena tokoa izy tia rehefa tena hoe ankizy tena liana sy tian'izay sehatra ny lamaody sy ny filatroana izay. Mahery ny efapolo ireo trano eva nanao fampiratiana araka nambaran'ireo sendranay dia nahafapo ny hetsika. Betsaka koa ny mpitsetsika tamin'ity paraporo tamin'ny heritaona satria niezaka be koa ministera nanao an'ny hoe communication ampafantatra bebe kokoa ny olona zany ry zareo tamin'ity. Somary efa lina le olona amin'le asa tanana malagasy zany dia eto a dia manolotra fisaorana etoana ho amin'ny ministra ny voatra be satria ny tombo ny isan'ny mpandray anjara dia mahatombo ny tombo ny isan'ny mpandray anjara tafita ilay hafatra be dia be koa ny tenytany aminamana hoe tsara le izy. Andihany faharoa ny mihamy madafashan araka amin'ny roapolo sy roa arivo tratra ny tanjona hoy ny ministera tompona andraikitra mamelahy tondra teny foy a ho fisaorana andireo mpandray anjara rehetra izay niatrika ny tsy mihamy madafashan anjian'ny faharoa tamin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity. Misaotra ireo rehetra ny totina fotsy a nandrona masaka ny ity hetsika nandritra ny telo andro no karakaray ministera ny serasera sy ny kolotsaina ity. Misaotra antsika nanatrika rehetra tsy akanavaka nandritra n'izay telo andro izay a indrindraindrindra ity tonga amin'ny androany ity. Mamelahy saotra andreo ekipa ministera ny serasera sy ny kolotsaina rehetra izay anisan'ny tompontanana tompomarika tamin'ny fanatanterahana ny hetsika dia toloraky ny fisaorana manokana ireo mpiara-miasa amiko rehetra arak'ilay fitenenana hoe l'art de la réussite c'est de savoir s'entourer des meilleurs ary everiko fa tena faran'izay meilleur ireo mpiara-miasa amiko rehetra ireo ankasitrahako feno a amin'ny tsy androany ity. Akoatra ny filatroana fampiratiana dia nisy ny fanolorana maro-pakasitrahana sy maro-boninahitra ho an'ireo mpamorona teto. Akoatra an'izay dia nisy any koa niseho ny arahana tamin'ireo mpanakanto fantadaza. Aiza, le famo sura se fa fantasia, la rutsu mila mantanwe. Le famo sura se fa fantasia, tika chap chap ni ara kamsa we. Waiye, waiye, naka chap, naka chap zanti man. Il
ity amin'ny tapany faharoa fandaharana tika le ty mahakasiky ty fambolegny voasary nao fitegniny kedekede heky iny tapany voalohany igny le mahakasiky ty hetsiky karakarainy ministera antserasera nao tokolotsainy nagnasongadignany ty haihaingo malagasy fa izao tika le hagnaraky ty fambolegny voasary misedra olagny hiareo mpamboly voasary ao Ambohijafy agnatin'ny distrikany Antananarivo Atsimondrano no ty fisia ty homamiadany voasary manolo an'izay le nanao fikaroagna ty fikambanam-behivavy mpikaroka hamahagny io olagny io andao raha tika agnaty fagnadiadiany ainarabe tany ao miray anjianjafy toy ao ty mahakasiky izay fikaroagna nataon'ny fikambanam-behivavy zay arao ary fagnadiadiany Isan'ireo toerana nisongadina sy nanana ny lazany teo amin'ny fambolena voasary I Ambohijafy, komin'ny Fenorivo, izay manodidina ny 20 kilometatra miala ny renivohitra. Efatra amin'ny 50 taona lasa izay raha ny filazan'ny mponinao, dia nahatratra 50 hatramin'ny 60 taona isan'andro ny voasary miakatra rehefa fotoam-pahavokarany. Izy no mamatsy ny tsena maro eto an-drenivohitra. Sia Pierrine sy mamelona ny toekarenin'ny mponinao ihany koa. Raha mampiteny hoe voasary rany dia tonga dia mbiovatsa tsaina avy an-trano ny atao hoe voasary n'Ambohijafy. Na dia atao hoe nanana ny lazany ihany koa zany atao hoe voanalaza vanina mihena anefa tsy nitondra voasary an-jaza hoe mpitenenana. Tsy tanina mihena intsony nisy voasary fa lasa teto Ambohijafy. Dia ny voasary anisany namelona ny toekarenina ny mponina. Sy indrindrandrindra toekarenan'ny vahoaka maro rany ka eo amin'ny atsasatsasaka volana mea ka hatramin'ny volana aogostra septambra eo eo fa tamin'ny andro taloha zay tena nampatanjaka voasary dia misy mahazona voasary hatramin'ny volana desambra raha kely tamin'izany fotoana tato anatin'ny fotoana vitsy anefa dia niheny vokatra io noho ny fisian'ny aretina ho mamiadan'ny voasary sy ny tsindry samihafa vokatry ny fiovavahan'ny toetr'andro tsy nisy afa-tsy iray hatramin'ny 5 taona isan'andro sisa ny vokatra niakatra tongana izay voly voasary re satria nanjary ankehitriny a tonga ny karazana aretina zay lasa voavalo ny voasary niovahovany toetr'andro tsy voafetsony ny fomba famokarana an'la voasary mianjahadolana lehibe zany voly voasary zany ankehitriny ka tsy nanana ny toerana intsony ihany keo anzay voasary Ambohijafy fa nefa na izanona tsy zany a misy toerana me mahazoana ankehitriny io tsy fahamezatsiny io ohatra ny anisan'ny anankiray manana ny lanjany zao ohatra hoe ny voasary ny belibak zany zay karazana voasary ny ainga tamin'ny Ambohijafy ty ihany a nety mponina mifindramonina tany noho ny fahaterenin'ny tany dia nanitatra tamin'ny nakatoerana malalaka tany amin'ny faritany Bebeperibaka be mantazana iny a io karazam-boasary a japonika teto Ambohijafy io dia ireo olo reo ankehitriny miroborobo fatratra amin'ny fambolena voasary ao anatin'ireo amin'izao fotoana zao mbola tsy misedra ny olana izy fa ny eto amin'ny toerana moa zany dia zay raha mahitsy zao efa antitra ilay voasary zay marary tsy voaverina manosoka tsy maniry zay mihitsy ny tena izy mamboly tsy mavelona tsy miverina ny maniry tsy vanina firy isan-jato zao raha mivokatra raha hoaninareo mpamboly ety Ambohijafy noho ny fisian'izay aretina maro isan-karazana zay ny ena trera tena 50 isan-jato farafahakely satria ankehitriny toerana eto zao raha mamboly voasary ianao tsy mamao akory la voasary dia efa tratra n'la aretina izy retara zany tsy sarotra be manosoka an'la voasary anao releve la voasary andeha mboly vavola tsy tonga akory famoazany dia efa maty izy fikaroana maro lafy arak'izany no nataon'ny fikambanan'ny vehivavy mpikaroka avy eny amin'ny anjerimanontolo atao hoe vehivavy sy ny siansa eto Madagasikara mba hitsaboana io aretim-boasary io sy hamerenana indray ny lazan'ny voasarina Ambohijafy isan'izany ny ala dinty avy amin'ny dingadingana vokam-pikaroan'ny gnarpa izay hita fa nanasitrana ny homamiadan'ny voasary taorian'ny andrana nandritra ny heritaona tamin'ny vokam-pikaroana zany dia hita fa raha toa ka taraiky loatra
ny vao tsabory ilay voasary, izany hoe rehefa mahazo ny fakany ilay gômôzy na ilay omamiadan'ny voasary a, rehefa mahazo ny fakany voasary izany ilay izy ka mampiasa aladinty a, dia hita fa tsy mandaitra tsony izany ny aladinty satria efa tena maina tanteraka ilay voasary nen'olona sasany vao mampiasa an'ilay aladinty izy, dia tsy mandaitra tsony izany a ny aladinty amin'izay fotoana izay. Amin'ny ankapobeny izany a dia mahavelom-bolo izany ny vokatra aladinty hatreto. Rehefa nizara an'ilay aladinty izay dia nahatorinay an'ilay mpamboly voasary ny fomba fampiasan'ilay aladinty a, hoe diovina tsara ilay fery a, dia avy eo afafy ilay aladinty. Dia rehefa avy eo izy a nomenay fisy anoratany a ny zavatra hitany rehefa mampiasa an'ilay aladinty. Dia afaka enerinandro, mandritry ny enerinandro izy izany mijery a ny fiovananaizy amin'ny voasariny. Ka rehefa lany ny herinandro a dia mamerina an'ilay fisy izy, dia mbola maka aladinty vaovao. Dia après an'izay izay a mandeha midina mijery ny fotomposanan'zareo a ny fiovananaizy tamin'ilay izy, na sitrana ilay voasary na tsy na mbola toizana le fitsatoana an'ilay voasary. Nisy an-trano moa ny fidinana ifotony ho fanaraha-maso sy toro lalana natolotra ireo vehivavy mpikaroka ho an'ireo mpamboly voasary teny Ambohijafy. Izany ake fa hita izany hoe magaga ilay voasary a, hita miravina hoe mavomavo ny voasary a, jerena ny vatana avy eo misy an'ilay tsiranoka, misy an'ilay dinty, dia sady manala ilay dinty izany a no maka n'ilay dinty ihany koa izay hoentina any amin'ny laboratoara anaovana ny analizy. Dia fantarina marihina daholo izany ilay faritra nalaina, maka telo faritra telo a isaky ny tongotra marary izany a ahafahana manao ny etude statistika hoe. Dia rehefa hita raha hoe rehefa afaka izany ilay faritra marary a dia avoaka amin'izay ny ampiasaina ny aladinty. Ny aladinty a ity izany a natokana ho ana rano iray litra sy tapany, dia efa nomanina anatina rano iray litra sy tapany moa izany reto izany a anakiroa 750 avy. Dia nalefa avy eo a nozarainay izany avy eo ilay izy moa izany satria tsy mbotao anatin'ilay pulverisateur. Dia misy a mizara roa ilay fazy, dia iny izany a tsy tokony hijanona ety ambony ilay fazy anankiray fa tokony ho hifangaro tsara amin'ny rano izany ilay fanafody a. Dia isaky ny alohan'ny mampiasa izany a dia afangaroko tsara ilay izy a, dia rehefa mifangaro tsara dia pulverisena amin'ilay faritra. Volatile moa izany fianaza ny teny amin'ny teny vahiny, dia izay no antony ho aminosana tsara an'ilay fototra marary a mba ho tonga dia voasitin'ilay azo izany ilay lohamenaka manitra mba ho tafisofoka ny anatin'ilay voasary marary tsara izany a, dia fonosina dia afatotra izany a. Izay fitsaboana azy izay a dia indrepa isan-kerinandro mandritry ny raika ambin'ny folo herinandro izany ny anaovana an'izay. Izany hoe isaky ny avy manao fitsaboana izao ohatra amin'ny herinandro ity, dia amin'ny herinandro manaraka manao fitsaboana, dia vahana indray izany ilay tady a, dia sokafana sachet a, dia verenana afafy ohatran'ilay natao voaloha teo izany fomba hitsaboana anazy a mandritry ny raika ambin'ny folo herinandro. Ankoatr'izay dia vahaolana naroso hamonoana bibikely mihinana ny ravim-boasary ihany koa ny ranona voandelaka fikarohan'ny sienerita. Elaka izany a isan'ny zava-maniry izay tena hoe mampiavaka azy a, dia sady pestisida izy a no insecticide no fongicide, plante rara izany manana izany propriété izany. Dia izay no nahatonga anay hoe tia no noraisinay a isan'ny nanaovana asa fikaroana izany a, ary indrindraindrindra application resaka voasary moa izany no tena natao aty Ambohijafy. Dia ny zavatra natao teto amin'ity parcelle d'expérimentation ity a dia fanalana le lichen io le zavatra izay traitena teo io izany a izay mandrakotra le tigen'le voasary mihitsy. Mifameno amin'ireo ny fampiasana ny zezika avy amin'ny volkano izay manatsara ny tany sy mampitombo ny vokatra.
manatsara an'le tany izany dia miaro an'le hazom-boasary rehefa avy ao aminareto io zezika io a dia azo avy amin'ny fanodonana ny vato volkanika ary manana ny akora ilaina amin'ny zezika toy ny azota dia ny fosforo dia ny calcium magnesium. Marina fa niara-ny asa tamin'ireto vondro ny vehivavy mpikaroka ireto ny fikambanany tantsaha miaina amin'ny natiora izay nampiasa ihany koa ny zezika kakana. Efa nampiasaina tamin'ilay alam-boasary tatia atsavita be izay zezika kakana zay. Efa nampiasana tatia mpiasan'le zezika izay tamin'ny voasary a dia hita lava vitsy kokoa sisa le fototra voasary marary zany rehefa nampiasa an'le zezika, zany hoe le zezika zany a sady entina mikarana no ihany koa ahafahana misoroka an'le aretina zany. Ny tanjon'ny fikambanana dia ny fampiroboroboana ny fambolena biôlôjika dia ny toerana ny safidinay moa zany dia aty Ambohitsafy. Eto amin'ity toerana ity tsika zany zao a no misy an'ny atao hoe fohibe fikaroana na toerana fanaovana fanandramana zany. Misy ireo valatahaka nampiasana andreo vokam-pikaroana zay rahanay miasa amin'ny ministeran'ny fikaroana. Dia ny fiaraha-miasa nataonay teto zao a miaraka amin'ny fikambanany vehivavy sy ny siansa dia ao anatin'ny fanatsarana ny fambolena ny voasary zany, fitsaboana ny voasary a sy ny famokarana voasary. Dia nanomboka tamin'ny 2016 no ny fiaraha-miasa anay zay namolavolana andreo produit na vokam-pikaroana zay natao fanandramana tany amin'ny laboratoara. Dia rehefa vita izay a dia nentina taty toerana le vokatra nampiarina zany, nampiarina tamin'ny fambolena. Dia amin'izao fotoana izao tsika rehefa hita le vokatra ka naomby tokoa dia eo amin'ny fanitarana ny fampiasana an'le fanafody a sy ny zezika. Sandatra ihany izao natao teto Ambohitsafy izao fa izahana hoy ireo vehivavy mpikaroka ny hanitatra izao vokam-pikaroana izao any amin'ny faritra hafa eto amin'ny nosy. Eto izany a nanomboana ny fikaroana jerena hoe mety tsara vely izy dia aparitaka amin'izay amin'izay mila azy. Matoa zao ohatra ny hoe le voandelaka teo na le zezika teo dia mety ao ny rehetrarehetra fa teto amin'ny voasary fotsiny nanaovana fikaroana sy fanoarana zany fa mety amin'ny anina rehetrarehetra. Inao zao raha mamboly inona moa ty anarany tena tiany bibibe ianao rehefa mamboly voatabia dia mety ny voandelaka dia maharo an'ireny biby ireny mihitsy. Akehitriny manko ianao raha mihana voatabia ao Antananarivo a dia hitanao misy fotsifotsy feno produit chimika be mihitsiny fa le voandelaka zany a biôlôjika nefa maharo koa an'ilay anina amina voatabia. Hitanao tsy mijanona eto fotsiny zany a fa jerena hoe iza daholo mety aminy rehefa avy eo. Navoitra tamin'iny fanadiadiana iny fa manana ny anjara toerany lehibe amin'ny asa fampandrosoana sy ny fikaroana ny vehivavy. Andrasana arak'izany ny fitohizan'ny fampivelarana bebe kokoa ny vokam-pikaroana toy izao mba ho fampiroboroboana ny fambolena eto Madagasikara izay isan'ny fanotra ho amin'ny fampandrosoana radiokarena. Raha tsy ivina kely tahilo ny loha hevitra voalohana rahantsika teo dia momba ilay hetsika miamin'ny madafe chiane andehan'ny faharoa izay nitanterahana tesy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina Mahamasina. Tanjon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina tamin'ny alalan'iny hetsika miamin'ny madafe chiane iny anasongadina ireo ainga vao eo amin'ny tontolon'ny haingo sy ny famoronan-damody ary ireo talenta mbola miafina ka manentana antsika rehetra andray anjara amin'ny hetsika andihan'ny manaraka. Ho fagnampiako izay azo izay Sandra le magnentana atika agnaby avao koa hanjifa tevita malagasy fa araka ny hita ahitao le tena nahafapo sady tena hoe hita zany fa managny talenta tokoa ty mpamory ny haihaingo malagasy. Fa araka ny fagnadiadia ny raha tika tamin'ny aina rabetano amin'iray andrean-jafy Sandra le nisetra olagna ireo mpamoka tsy voasary tao Ambohijafy fa antenainy haraka izany no nivoka mpifikaroana natao ireo fingambanam-behivavy le mety hamoka tsy voasary ty amin'ny taogno toy ao.
sady any amin'ny feno arivo Antananarivo atsimondrandrateo dia anisan'ny toerana mpamokatra voasitarira eto Antananarivo ka vahaolana maharitra tokoa no arosan'ireo vehivavy mpikambana nanao an'izany fikaroana amahana ny olana eo amin'ny famokarana voasitary izany tahila. Ankasitra ahy nareo ry longo ny vazoha izao fandahara aisa vahoho ahy amin'izao androandroany izao maome fotoagnanareo zahay amin'ny hery ho izao avao koa. Dia izay ihany koa ny masaka natolotra amin'ny ravavy ho anareo tany an-tokantrano tany tato anatin'ny fandaharana stava hoe loha hevitra roa hafa vao indray amin'ny herinany toy izao. Veloma tompoka. Veloma.